Deoteronomia toko fahavalo. Fampahatsiarovana ny nitondran'Andriamanitra ny Israely sy ny nampanetreny tena azy ary ny fananarana azy, andrao miavonavona izy ka manadino an'Andriamanitra. Ny lalàna rehetra izay andidiako anao anio dia tandremo harahinareo, mba ho velona ianareo ka hihamaro ary hiditra sady handova ny tany izay nianianan'i Jehovah tamin'ny razanareo homena azy. Ary tsarovy ny lalana rehetra izay nitondran'i Jehovah Andriamanitrao anao tany an'efitra izao 40 taona izao, hampanetry tena anao sy hizaha toetra anao ary hahalala izay ao am-ponao, na hitandrina ny didiny ianao na tsia. Dia nampanetry tena anao Izy ka namela anao ho noana, dia nanome anao ny mana hohaninao, izay tsy fantatrao na ny razanao. Hampahafantarany anao fa tsy mofo ihany no iveloman'ny olona, fa izay rehetra aloaky ny vavan'i Jehovah no iveloman'ny olona. Ny fitafianao teny aminao tsy rovitra, ary ny tongotrao tsy nivonto izao 40 taona izao. Koa aoka ho fantatrao amin'ny fonao fa tahaka ny fananaran'ny olona ny zanany no fananaran'i Jehovah Andriamanitrao anao. Ary tandremo ny didin'i Jehovah Andriamanitrao mba handehananao amin'ny lalany sy hatahoranao azy. Fa Jehovah Andriamanitrao efa hampiditra anao any amin'ny tany soa, dia tany misy renirano sy loharano ary rano lalina eny amin'ny lohasaha sy ny tendrombohitra, tany misy vary tritika sy vary hordea sy voaloboka sy aviavy ary ampongabendanitra, tany misy hazo oliva sy tantely. Tany izay ihinananao hohanina amin'ny fanaranam-po sady tsy hanan-java-mahory akory eo ianao. Tany misy vy ny vato ao aminy, ary ao amin'ny tendrombohiny no hiadianao varahina. Ary rehefa nihinana ianao ka voky ary misaotra an'i Jehovah Andriamanitrao noho ny tany soa izay nomeny anao, dia mitandrema, fandrao hadinoinao Jehovah Andriamanitrao, ka tsy tandremanao ny didiny sy ny fitsipiny ary ny lalàny izay andidiako anao anio. Fandrao rehefa nihinana ianao ka voky, ary nanao trano tsara ka mitoetra ao, ary mihamaro ny ombinao sy ny ondry aman'osinao, ary mitombo koa ny volafotsinao sy ny volamenanao, ary mitombo ny fanananao rehetra, dia hiavonavona ny fonao ka hohadinoinao Jehovah Andriamanitrao izay nitondra anao nivoaka avy tany amin'ny tany Egypta, tamin'ny trano nahandevozana, izay nitondra anao tany amin'ny efitra lehibe sady mahatahotra, izay misy menaran'afo sy maingoka, dia ny tany mangetana tsy misy rano, ary nampivoaka rano ho anao avy amin'ny vatolampy afo vato, izay nanome anao mana hohanina tany an'efitra, dia zavatra tsy fantatry ny razanao, mba hampanetry tena anao sy hizaha toetra anao ary hanisy soa anao any am-parany. Ary andrao ianao hanao anakampo hoe, Ny tanjako sy ny herin'ny tanako nahavoriako izao harena izao. Fa tsarovy Jehovah Andriamanitrao, fa Izy no nanome anao hery hahavory harena, mba hahory ny fanekeny izay nianianany tamin'ny razanao, tahaka ny amin'izao anio izao. Fa raha manadino an'i Jehovah Andriamanitrao mihitsy ianao, ka manaraka izay andriamani-kafa, sady manompo azy sy miankohoka eo anatrehany, dia milaza aminareo marimarina Aho fa haringana tokoa ianareo. Tahaka ny handringanana ny firenen-tsamihafa izay haringan'i Jehovah eo anoloanareo no handringanana anareo, satria tsy nihaino ny feon'i Jehovah Andriamanitrareo ianareo.